Nandresa ny la reunion tamin'ny sasivy amin'ny 50 no telo amin'ny 50 androany nandritra ny lalao famaranana teo amin'ny basket sokajy vehivavy ny ankoain'ny Madagasikara izay nibatany medaly volamena ao anaty lalao nosy ho an'ireo taranjavy. Nibatany medaly volamena ihany koa igaela rehefa nahazo isa 20 tamin'ny kata ho an'olotokana vehivavy. Tokony andray anjara amin'ny fifampidiniana izay tarehan'ny FFKM ny foloalinda ho ny antoko politika Fizazima izay anisan'ny mpizaika nandray anjara tamin'ny fifampiresahana notarian'ny FFKM ilaina ny firosoana amin'ny fifampidiniana mba handaminana ny mialoha mandritra ary ao aorian'ny fifidianana filoham-pirenena ho ny mpizaika. Mpianatra roa amin'ny 30 ihany no mahafeno tanteraka ireo fitaovana ilaina ny antsekoly eny amin'ireo sekoly anisahirana raha ny fanazavana. Misy ihany koa ireo mpianatra no mbola mampiasa ireo fitaovana tsy mbola lany na tsy mbola simba tamin'ny taom-pianarana teo aloha noho ny fahasahiranandreo ray aman-dreny. Mafinona ny tanjaky ny mpikatroka sy mpikambana TGV amin'ny faritany Toliara fa tsy araka ny feo aelin'ny sasany raha nambaran'izy ireo ho isan'ny paikady mba hahafahana miatrika ny fifidianana mpandaniana indray an'i Andry Rajoelina no antony manokana ny safidianan'ny sekretera nasionaly antoko TGV faritany Toliara tsy ho mpikambana amin'ny governemanta raha ny nambarany. Manatra ny raba tokola sy tokovavy songasoa anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao manasantsika indray ary anaraka izany hatramin'ny farany pejy politika avy hatrany no anomboantsika ny fampahalalam-baovao tokony andray anjara amin'ny fifampidiniana izay tarihan'ny FFKM ny foloalinda ho ny antoko politika Fizazima izay anisan'ny mpizaika nandray anjara tamin'ny fifampiresahana no tarihan'ny FFKM ilaina ny fisoroana amin'ny irosoana amin'ny fifampidiniana mba handaminana ny mialoha mandritra ary ao arian'ny fifidianana filoham-pirenena ho ny mpizaika tsy midika ho fanafoanana ny fifidianana izany koa ny fampiresahana izay tarihan'ny FFKM hoihatra ny fanazavana izay noraisiny sy Belara Andriamazava sy Io Megarnev Zone. Fandraisana andraikitra manoloana ny toetra raha politika amin'izao fotoana izao no antona moany FFKM ireny fehikevitra ireny hoy ny antoko politika sy ny mpizaika nandray anjara tamin'ny fionana. Tsy midika ho fanafoanana ny fifidianana ihany koa ny fifampiresahana izay tarihan'ny FFKM ho hiatrany fanazavana. Antsoina ireo hery velona rehetra indrindra fa ny foloalinda tokony andray anjara amin'izany. Andreo hery velona rehetra misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana amin'ny repoblika malagasy izay anatevin-darana fa me tanana ny FFKM manatanterahana izany mba ahitana tombontsoa ambony ny firenena ahafahana miroso amin'ny fifidianana satria izay ny tanjona izay ny zavatra tapaka dia miantso zahay izany hatreto ny mpanao politika miantoko fikambanana maro samihafa mbola hifanome tanana hanatanteraka satria izany ny antom-pisihan'ny filaminana ahafahana miroso amin'ny fifidianana. Eto ihany koa izay dia manao antsoavo amin'ny mpitandro filaminana izay ahitana ny tafika miaramila zandarma polisy mba hanatevin-daharana hitadiavana ny tombontsoa ambony ny firenena ahafahana iroso amin'ny fanatanterahana ny fifidianana. Ny etahitanay mpanao politika dia hijery manokana aloha hoe inona no iraisana inona no atao mba hahafahana hifandinika andatavatra boribory anatanterahana ny vina zay ny tapaka atao amin'ny FFKM. Ny tombontsoa ambony firenena no tokony tanjona petraka amin'ny fifampidiniana ilaina ny firosoana amin'ny fifampiresahana sy ny fifanakalozana mba handaminana ny tontolo ny fifidianana hoy ny mpizaika mba hisoroana izay tsy hisian'ny korontana.
Fani fikia mbanana antri si futcha wani fapanchisona de mangata kani flon pejna sambanunia sa ifena tumbun ka ilatsa kainjai amni fifdana flua pirenina waviti shilena nfanuiza niroeza kasi asamari fanatau baituni fapanchisona ni madagaskiara wani flua ni fikia mbanana nisecha mi laf ni sociali ar mieli manera na ni madagaskiara marcelin jambua vunsio megarnevtson. Tukune nuni asareta mumba fapandusuna yifana tumbu ni filuwa kiitini. Ranambara fikiambani na andi sifutu chawani fapandusuna njuandi. Ita niza kifana tau utawanata niza iftona nitundani ni filu pirene na andrazuela izai. Katukunu tuiza nizandi. Magataka niruta ni filu andrazuela indai. Amti fifitana na waviti ya rakizandi ni AFF. Mula sitatele katawolo nsapa jayetu. Afata na nfasa ya kana nekama kunu malakasa kiitini. Misy ny ezaka fanatsarana mbola tokony tomizana. Misy ny lesoka mbola tsy maintsy arenina izay nonay fa afaka tanterahana tokoa satria efa betsaka ny zavatra nanombona an'izany ary matoky izany izahay. Noho izany, mangataka ny anoizana hatrany izany ezaka efa natomboka ary efa miahita soritra ny fandehany izay eto amin'ny fikambanana AFF. Ary ny tokana no atokisana sy manesy lahatra ny AFF ka mangataka ny ho tsara andriamatoa andro ny rina rajoelina fitoatonenana kehitriny izahay ary manoana azy tanteraka amin'izany filatsara. Ity fikambanana ity dia mifanderasera manakaiky ny vahoaka noho izy misehatra amin'ny lafiny sosialy manerana Madagasikara vonizy ireo ny anampo ny filoha kehitriny amin'ny fanohizana ny asa efa natombony. Mafirina ny tanjaky ny mpikatroka sy mpikambana TGV amin'ny faritany Tsoliara fa tsy araka ny feo aelin'ny sasany raha nambaran'izy ireo omaly isan'ny paikady mba hahafahana miatrika ny fifidianana ampandaniana indray ny andry Rajoelina no antony manokana. Ny safidianany sekretera nasionaly antoko TGV faritany Tsoliara tsy ho mpikambana ao amin'ny governemanta raha ny fanazavany ankafaliana ary amin'ny fomba hakorokoroka monina andraisan'ireo mpikatroka TGV ao Tsoliara anitsiny ka Roberto izay nangataka ny rosany filoha Andry Rajoelina ho fidiana indray. Ivan Mahandro Sosy Angelo raha nyvalosoa no mitatitra amintsika nintseho tany Tsoliara omaly. Hipokapikatroka sy mpikambana TGV tanteraka ny teo amin'ny foibentoerany antoko TGV Tsoliara ny voalohany volana septambra 2024 teo nisy tamin'ireo mpikambana no voatery ny haino teo antokontany noho ny hafenoan'ny toerana. Midika izao fa vonona ary tsy matahotra hiatsika fifidianana ny antoko TGV Tsoliara raha ny nambaran'izy ireo ary mangataka ny filoha Andry Rajoelina mba hirotsaka ho fidinina indray. Ipoleto androany satria nantony handalo fifidianana antsika tolona efa nataony amin'ny TGV tsy vona androany tolonantsika toy ampolo taona ny maro ny tolonantsika ka laha hiatrika hatra tsy soa lady generaly lavitavitsiany zay laha consile general ahiny fa tsy maintsy mamonjy tanàna mamonjy hazomanga mamonjy tanin'ny boara zay mahalehilahy ty lehilahy fa diasikara. Ny TGV dia efa vonona hatramin'ny ela andeha hanao fifidianana ary ambara koa eto fa laha ambozao ny sekretera nasionaly ny TGV amin'ny fahatany Tsoliara dia tsy maintsy miray hina ny TGV manerana ny Tsoliara. Laha ambozao ny sekretera nasionaly ny TGV amin'ny provinsy Tsoliara tsy misy nysarasaraka izao ary tsy miala izao ny TGV ato Tsoliara tokony hatao andrakandrana ny firotsahana ho fidina ho filoham-pirenena hoy ny sekretera nasionaly ny TGV faritany Tsoliara. Tokony hisy ihany koa izy ny fanajana ny filoham-pirenena izay ray aman-dreny eto amin'ny firenena fa tsy tokony hatao teny tsy mendrika raha ny nambarany hatrany. Tsy maintsy tsika no voalohany na dia ataoko hoe misy kandida eto ny voalazo kandida no mara
ale chiar dara satia itinerea manzani mi elecțion prezidențială se la sau atau tai tai tau mi la la pilat problem no ma din mo a sau zai ma pe tatara ma mete fangul manana bazfo nu manau dezem tu hai si ca voi iesi a bună onze urma la ochița pasapa și să fiți dezem tu o zani hinți na imo ca tau nou, na imo ca tau nou are zav zani ești de a mi te iar na eu hapa s-au tăcat în guvernamata i-a tăcat în guvernamata mangata că dai vula mangata că prim-ministru dai vula i-a matat na ia de aceea era tu bumiera fazau bilan zau consul general ma metta disponibilitate a ho ama consul general ai fa ho avetu handai la guerra sa tu handai a tu handai tu nu ti ca tu tu la supra apa mezeta presa ambra tu Angataka ny hirotsahan'ny filoha Andry Rajoely na hofidiana amin'ny fifidianana ho avy izao ny mpikatroka sy mpikambana TGV eto Toliara. Fantașa ni fumba na piasa ina ilai siad nu raise ni sul bavmba oga tuliara vualuan si zena no fanambaran irusa ka uftina flua pirenei na ran fangata panazavan na bire kirup kiamba na si pikiamba na awanat ni TGV tuliara umali manzav ni levula ka tuknis ni mangarara san fanazavan mkaski levula siad ran nambaran izreu tumni fadresa peni tebi plus tuliar. Misi atao hoe volany CRP na SIAD omena izany depute 1 milliard 250 izany depute ni antsonia la rapporte côté izany asifitao na depute azay Foutona de Piazay, 12 milliards 500, la moyenne 2 milliards 500 euros pour 1 million, 10 milliards. 10 milliards, nan a envoyé nous, y'en a des Piaz, nan a envoyé nous. Să-ți mă vădim adevărul la zăroare.
misy io poste de police satria hay mahilatsa mihitsy poste de police ka tsy poste de police io le izy vao matoky sanao de na vesy sanatsy zao vesy mbaly mena de teo Au tăptănănăni Thomas na simbatateraka ny lalana fivezivezena fanamakany amin'ny hôpitalibe an'i Thomas ty lalana ity izay famezivezen'ny mpianatra sy ireo marary izay hoentina any amin'ny hôpitaly miroso amin'ny fanamboaran-dalana izay tafiditra anaty tetika Samihamy moniny kômina Thomas amin'izao saingy niapahany amin'ny lalana ihany no asim-panamboarany any an-toerana ary isantatra lantiny iriniaina. Mampikaikaika ny mpampiasa lalana ao tampon-tanàna ny Toamasina ny faratsiana ity lalana ny fokontany Analakininina makeny amin'ny hôpitaly be sy ny hôpitaly mitsabo ny olona mararitra atra ity. Hatramin'ny taona 1800 no tsy nisy fanamboarana ny lalana. Betsaka ihany koa anefa ireo mpianatra mampiasa ny lalana, ankoatra ireo marary izay mitsabo tena amin'ny hôpitaly be sy ny hôpitaly mitsabo ireo olona mararitra atra. Ny olana moa izany dia maro be satria ny lalana moa izany dia fototra ifamezivezena. De aty Tamatavy moa izany de toerana tena feno orana matetetika indrindra izay ankizy mandeha mianatra sy ny tariny matetika izany mampisy fahasahiranana amin'ny famazivezena ny orana sy indrindra ny misy lavadavaka ny lalana dia mety misy risika koa izany tonga ny ankizy mety voasitonana ohatrahatran'izay dia manaherana be mihitsy izany ny lalana aty Tamatavaka mila ny fandraisana andraikitra ny tokony andraikitra efa naharitra efa mantonany mihitsy zany ty lalana ty ohatran'izao fo misy lalana hafa ihany fa tena tsara moa zany ty raha vita satria mbola misy hôpitaly koa zany ambadika atsy zany hoe hôpitaly ny mararitratra taloha izy io fa mbola hôpitaly mbola famezivezen'olona koa zany izy io. Efa niroso tamin'ny fanamboarana ny ampahany amin'ny lalana makany amin'ny hôpitaly be moa ny teo anivon'ny kômuna Toamasina voalohany izay tafiditra anatin'ny tetika Samihamy saingy tsy mbola misy resaka mikasika ity lalana ratsy eo amin'ny fokontany Analakininina ity hatramin'izao. Ny pejin'ny fampianarana dia ny alatsinainy 4 septambra izao nanomboka ny taom-pianarana vaovao 1800 efatra amby roapolo amby roa arivo eo anatin'ny fiomanana amin'ny fandraisan'ireo mpianatra ny ankamaroanyireo sekoly tahaka ny fanamboaranaireo efitrano fianarana sy ny fandrafetana ny fandaram-pianarana. Mbola maro anefa ireo toerana bangy indrindra ho an'ireo sekoly tsy miankina amin'izao fotoana izao araka ny fanazavana mbola manohy mandray mpianatra kosa ireo sekoly na dia efa manomboka aza ny taom-pianarana fanazavana loatrandrany omekarina fitsanona. Arak'izao hitantsika izao, mbola anaty fanamboarana sy anatin'ny fanatsarana ny sekoly. Andro vitsy mialoha ny anombohan'ny taom-pianarana 1800 sy 1800 izao. Tafiditra anatin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana ny fananana fotodrafitrasa hoy ny talentsekoly. Na dia efa akaiky aza mantsy ny fanombohan'ny taom-pianarana, mbola misy ireo toerana banga amin'ireo kilasy sasany tsy masakana ny fanomanana nefa izany.
Vane manuka na ni tafe soratana naro zana mso fton zo de misi rotuera na ifa feno. Misi anku nefa ni anu mbula afaka manja yani a iro sa I mbula te itra tomnei. Ni klasi fa feno zan son klas teksan mai ni fa ti manja intu ni a fa wan klasi afa mbula mistuera na afaka andresa nazaru yan fa ifa smarfit fiti anku nefa zan. Efa anatin'ny kiondalana farany an'ny kiore sekolim-panjakana. Efa ny 28 Aogostra lasa teo ny fidiran'ireo mpampianatra. Efa anatin'ny fanomanana ny fandaram-pianarana sy ny fomba hoentina mampianatra izy ireo amin'izao telo andro tsy hiverenana an-tsekoly izao. Ny alatsinainy 4 Septambra 2023 mantsy ny fidirana ofisialy araka ny tetiandro mpampianarana navoaka amin'ny ministera amin'ny fanabeazam-pirenena. Pianatra roa amin'ny telopolo ihany no mafeno tanteraka ireo fitaovana ilaina any an-tsekoly eny amin'ireo sekolany sahirana raha ny fanazavahana misy an'io ireo mpianatra no mbola mampiasa ireo fitaovana tsy mbola lanina tsy mbola simba tamin'ny taom-pianarana teo aloha no ny fahasahirana ny iray aman-dreny mpianatra misa 70 avy amin'ny sekoly sy ho an'ny sahirana misa 7 eto andrenivohitra noho izany no nisitraka fitaovam-pianarana mamaim-poana hiatrehana ny taom-pianarana vaovao anomboka ny alatsinainy 4 septambra izao fanadihadiana eo amin'ny sarin' io Miarina Fijanona. Tsy mametraka olana amin'ny tsy fahampiny ny fitaovan'ireo mpianatra ireo sekoly araka ny fanazavana. Mizaka mampiasa sy miafy amin'ireo fitaovana ananan'ireo mpianatra andritra ny taom-pianarana. Ho an'ireo sekoly ho an'ny sahirana eny amin'ireo faritra iva eto Antananarivo, ampahanvitsy amin'ireo fitaovana takian'ny mpampianatra no vitan'ireo ray aman-dreny. Raha amin'izao vidim-piainana izao aloha dia tsy zakan'ny ray aman-dreny ny vidin'ny fitaovam-pianarana. Dia kaikaika be daholo izy amin'ny vidiny a dia tsy vitany e tsy vitany ray aman-dreny mihitsy izany ilay izy. Ao anatin'ny kilasy iray izao raha ny hitako ary ny amin'ny kilasinay aloha izao dia anankiroa ngamba raha misy mba mahavita fitaovana tsy komple koa lasy izany fa mba mahavita kely ny vitan'ireo. Ny tsy zakan'ray aman-dreny voalohany indrindra aloha izao dia ny kitapo dia ny kahe. Ny kahe lasa niakatra be daholo ny vidin'ny kahe indrindra ny 100 pages sy ny 200 pages lasa 20,000 ohatra izany ny vidiny dia tsy zakan'ray aman-dreny mihitsy izany ilay vidina kahe amin'izao. Raha ohatra izao izay manome 200 pages enina dia roa amin'izay ny vitan'ray aman-dreny. Misitraka tohana avy amin'ireo fikambanana maro samihafa ireo sekoly ho an'ny sahirana eto Antananarivo ireo. Amin'izao mialohany fiatombohana taom-pianarana 2024 izao mpianatra miisa 70 avy amin'ireo sekoly sahirana ireo no misitraka fitaovam-pianarana ho fanamevarana ny fahasahirana ny ray aman-dreny. 70 ny ankizy loranay fitaovam-pianarana kit scolaire dia ao anatin'izany a misy ihany koa ny blouse atolotra ho an'zareo a ny blouse atolotra ho an'ny mpampianatra dia ny tena maharesy lahatra anay satria ny fanabeazana amin'izao fotoana izao zany dia mila jerena akaiky a ny fotony indrindra ny ankizy sahirana satria ireo ankizy ireo a ankizy miala andaharana tamin'izany tabli oatsekony izany dia zahay izany a mamerina andreo ndao otorizina ny fampianarandry zareo dia miasa mamoa izany a programa folo volana izay ahazony a ny CEPE sy afany a miditra amin'ny klasy sisy. Tafiditra anatin'ireo tohana omena ireo sekoly ihany koa ny fanaovana sakafo any an-tsekoly mba hitazonona ireo mpianatra havita ny fianarana hatramin'ny farany araka ny fanazavana hatrany. Tsy mbola ampy ireo mpikirakira antotanisa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao miainga amin'ny fikirakirana antotanisa avokoa nefa ny fanapaha-kevitra raisina sy ny fototra ireo fandaharana asa mpampandrosoana rehetra miankina amin'ny kalitaony antotanisa avokoa ny fahatsarany paikady apetraka ireo mpanapa-kevitra noho izany oniversite iray ihany anefatra eto no manofana ho mpikirakira antotanisa matihana eto Madagasikara ary tsy mbola fantatry ny tanora ny ilany ity asa ity amin'ny ankabeny hoentina mpahafantarana ny asany mpikirakira antotanisa nisy ny fifanakalozana no karakarainy fikambana ny mpanao gazety vehivavy eto Madagasikara niaraka tamin'ny oniversite tsy miankina iray izay natrehany Miarina Fijanona. Tsy mora ho an'ireo tanora ny fisafidianana ireo fianarana ho atao ao aorian'ny fahazoana bakalorea amin'ny ankabeny araka ny fanazavanina. Maro araka izany ireo tanora no diso safidy ka misedra olana rehefa hiditra amin'ny tsena ny asa ao aorian'ny fahavitana fianarana. Antony izay mampiakatra ny tany tsy fananana asa eo amin'ny tanora amin'izao fotoana izao. Maro ireo karazana lalam-piofanina izay tsy mbola be mpahafantatra no ahitana tolotra asa maro eo amin'ny tsena ny asa. Anisan'izany sehatry ny fikirakirana antotanisa izay efa tsy azo ialana intsony ho an'ny fampandrosoana ny firenena iray. Miankina amin'ny fananana antotanisa azo antoka mantsy ny fandraisan'ireo fanapaha-kevitra rehetra raisina indrindra amin'izay lafiny fampandrosoana izay.
tsikaritra raha tena tsy mbola ampy izay resaka statistisiana maty amina izay eto Madagasikara. Antony anankiray lehibe nametrahana ihany hoe tsy maintsy manangana an'izay mention statistika zay izahay. Fa ny antony manko a, ny statistika io de manampy be raha ohatra ka hoe te hanapa-kevitra ohatra firenena anankiray, raha ohatra ka hoe te hanova zavatra amin'ny firenena anankiray hoe inona ny mety azontsika hoentiny. Toy izany ohatra ny hoe misy ny ao amin'iny staty fotsiny ohatra, maro ny misy miasa ao fa tsy voatery manana azy ilay hoe diplômana statistika izay, fa efa manana notion izy, fahalalana kely hoe zao ny zavatra haiko mahakasika statistika fa mbola tsy ampy ilay izy. Ao anatiny koa nefa ny amin'izay hoe statistika izay misy ny atao hoe analyse de données. Data scientiste matetika informaticien no angatahan'olona amin'ilay izy étude de données, nefa rehefa tena mandeha ny rehetra tsy maintsy miditra ao anatiny ao ny statistika. De ny informaticien ohatra mpanao développement resaka manao gestion de base de données mety manana notion izy, fa rehefa tena anao an'ilay étude de cas dia tsy matafavoaka an'izay. Oniversite tokana ihany eto Madagasikara amin'izao no manofana mpikirakira ho antotanisa matianina tsy maharaka ny filanitsena ny asa nefa ireo matianina mivoaka isan-taonina. Nentina nampahafantarana ny karazana lalam-piofanana mikasika ny fikirakirana antotanisa nisy androany ny famelabelarana sy fifanakalozana mikasika ity sehatra sairay ity no karakarai ny fikambana ny vehivavy mpanao gazety eto Madagasikara niaraka tamin'ny oniversite tsy miankina iray. Mbola itoy amin'ny fampahafantarana sehatra asa hafa ny hetsika ho ataony IFGM araka ny fanazavana trany. Mandray vahiny isika ao anatin'izy fampalalam-baovao izao a, randria mananjara fara tompona andraikitry ny fanofanana eo anivony tetika Sascor no miaraka amintsika amin'ny tiariva ity miarabanao tonga soanko matany fara. Miarabanareo ary faly miaraba ihany koa ny mpanaraka antsika any an-tokantrano any. Idirantsika avy hatrany angamba madamy fara, inona le atao hoe tetika Sascor, inona ny tena ataontsika hoe tanjonareo anatin'izay? Ny tetika Sascor na hoe suivi citoyen par les organisations de la société civile de la transparence et de la redevabilité de l'éducation de tetika sairay izay mikendry ny fampiarana ny mangarahara sy ny fametrahana ny tamberina andraikitra amin'ny fitantanana ny fanabeazana fototra arindrana fikambanana anankiefatra MCS Tatao, ny ONG Ravitsara, ny Monipetea ary ny tinkasirindra ho amin'ny vehivavy na ny DRV. Amin'ny ankapobeny inona izany ilay tena ataontsika hoe ataonareo anatin'izay momba n'iny? Fanomezana fahaiza-manao ny fefi aloha voalohany indrindra. Ny fefi dia farimbonezaka eny anivon'ny fanabeazana fototra izay fikambanana mikendry ny fampiroboroboana ny fanabeazana eny fotony, ary amin'izany koa dia mikendry indrindra ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana. Misy le hetsika ho karakarainareo ny enina fito valo septambra ho avy izao, manao hoana moa izany mahakasika an'izy io amin'ny ankapobeny? Telo taona ny faharetan'ny tetikasa dia ao anatin'ny taona fahatelo isika izao, dia izay indrindra ny karakarana ny tihetsika goavana ity izay entina hampafantarana ireo vokatra rehetra izay azo a tamin'ny fanofanana ny fanomezana tantsoroka ary ny fanaraha-maso natao teny anivon'ny sekoly sy ny arana tamin'ny fefi. Telo andro ho fampafantarana amin'ny olom-pirenena rehetra mikasika ny atao hoe fanabeazana ifandrombonana na hoe fitantanana gestion participative de l'éducation, ahitana ady hevitra na lobariandasy, ahitana hetsikara kolontsaina, ahitana ihany koa indrindrindrindra trano efa maro ianehoana ny vokatry ny asa eny anivon'ireo faritra fito, satria mariaka etoana faritra fito ny asan'ny tetikasa: Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Vatovavy, Fito Vinany, Menabe ary Analamanga. Maramarana antsika azy, misy fanentanana tsinareo entana ve? Fampatsiahivana ihany koa hoe aiza no anatanterahana ny hetsika Rovina Tsara moa? Ho tanterahana eo amin'ny toerana tokotany malalaka ny Karasoa rano ny hetsika mandritra ny ireo telo andro ireo, ary ararotina manentana ny fikambanana rehetra izay vonina hiara-hiasa amin'ny fanabeazana, fanentanana ihany koa ho an'ireo mpitantsoroka rehetra, fanentanana ho an'ireo mpiara-miombona antoka
ary indrindra indrindra ny olom-pirenena rehetra ho avy eo amin'ny karasoa rano amin'ny 6-7 septambra ho avy izao. Mariana fa maimaim-poana avokoa ny fandraisana anjara sy ny fanatrehana ny hetsika rehetra na ny lopary andasy izay atao ao anatin'ny efitrano na ny hetsika ara-kolontsaina sy ny trano eva izay atao eto ivelan'ny tokotany malalaky ny karasoa rano. Ia, mazava be izay ankasitrantsika feno i ramatoa Randriamananjara Fara, tompon'andraikitra ny fiofanana eo anivon'ny tetika Sascor ny vahinto anatin'ny fampalalam-baovao. Misaotra indrindra tompoko. Misaotra indrindra tompoko dia manantena ny rehetra ho anina. Tunga tunatini fitona narantsika ireo vokadalao sy ny songadina tao anatin'ny lalaonosy indray isika amin'izao fotoana izao miaraka amintsika taky ny mazatra tao anatin'ny herinandro izay ireo miaromanana miaraba tonga sy hoanko ireo mi. Miaraba amin'nyjimbolona miaraba antsika rehetra ny tokantranany koa amin'izao alin'ny sabotsy izao dia fahatafaraka aminareo hitondra ny vaovao. Mahafaly anatin'ny lalaonosy. Eny tokoa mahafaly. Mbola ohatra ny tanany larana voalohany isika treto manahoana amin'ny ankapobeny izay ataontsika hoe vokatra azo resaka medaly etsetraetsetra ao anatin'ny lalaonosy. Ia, ny zavatra tsara aloha zany dia nandritra ny andro rehetra anaovana lalaonosy dia teo amin'ny larana voalohany foana tsika andro favarotsika izao mbola larana voalohany any atreto arabaina. Mazava ho azy fa dia medaly volamena moa no mitondra ny mahalarina voalohany ianao anatin'ity lalaonosy ity 20% zany tsika amin'izao ny medaly volamena, raha toka 6-10 ny medaly volafotsy ary 5-70 8-70 ny medaly alimo zany. Fitambaran'ireo zany dia manome 4-20% zany. Sao tsika raka hoe maninona ny Maurice no betsaka indray ny totaly ny medaly azony. Mazava ho azy fa izy zany tany medaly volafotsy ny alimo no betsaka ny azony fa tsy tany amin'ny medaly volamena. Araka le fanaverimberiko eto foana dia medaly volamena no mitondra laharana mahavoalohany ianao anatin'ity lalaonosy ity. Ny zavatra tsapa sy zavatra hita aloha zany dia efa azo atao hoe manomboka mitony amin'izay zany tsika amin'izao hoe hipetraka eo amin'ny laharina voalohany mamitina andriam-bololona ao anatin'ity lalaonosy ity, satria raha ho amin'ny rampitso dia fifaninanana vitsy sisa no iady an'izay medaly volamena izay. Eo ny taranja iombonana ny volleyball, eo ihany koa ny handball, mbola misy ny taranja atletisma marathon izy io. Azo lazaina hoe mbola vitsivitsy ihany medaly ety vao anatin'ilay izy fa tsy mihoatra n'ity elanelanisa mantsy amin'izao zany manodidina ny 30 eo ny elanelanisa manoloana an'ireto Maurice aorianantsika izay manana isa 50 na medaly volamena antsika 20% dia efa mba azo lazaina hoe mitonotono zany tsika aloha na izany na tsy izany tsy ataoko nanga no amin'ny rampitso fa medaly volamena ny tanjona ho amin'ireo fifaninanana izay atrehantsika. Andrandraisika tokoa izay medaly volamena mbola ho azo ho amin'ny rampitso izay fa raha iverenantsika ireo lalao na dia androany anisan'izany ny baskety sokajy lasy vavy samy miatrika an'izay ataontsika hoe lalao famarana an'izay na ny lana ny vavy nanaona ny fitiny vokatra. Fidon'ny vokatra aloha ny taranja basketball no entsika amin'ny akapobeany aloha zany taranja iombonana rehetra tamin'nytian'io ity dia rofontsika avokoa ny medaly volamena zay ny azo ilazana azy. Nalaintsika avokoa ny medaly volamena tao anatin'ny fifaninanana ary ny zavatra mahagaga ary tsy hoe mahagaga moa zany fa zavatra hita matetika amin'ny lalaonosy dia tsy maintsy ny lareunion foana no mpifanandrana amintsika amin'ny lofamaranana tontolo ny basketball ny resahana dia lareunion no mpifanandrana amintsika na teo amin'ny sokajy vehivavy na sokajy lehilahy ny ady ny lalao ny teny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanajantena mahamasina teny ary nampitaitaina ihany koa ary tsy mifanelanelana lavitra anisa fa tena sereo ny fomba fiteny azay 8-50 no 3-50 raha ho an'ny sokajy vehivavy izay isa izay narisy moa zany tsika tompontany sy mandray ny lalaonosy raha ho an'ny sokajy vehivavy teo amin'ny sokajy lahy koa dia mbola narisy ihany koa isika mokamoka foy avokoa nandresentsika ao anatin'ny fanadiadiana no fa tsika efa marisy foana ihany. Androany nanaovana ny lofamaranana ho an-taranja basketball lalaovin'olona dimy na ho an'ny sokajy lahy na vavy. Raha ho an'ny sokajy vehivavy dia voahositra ho tompon-daka isika malagasy rehefa nandavo ny lareunion tamin'ny 8-50 no 3-50. Raha ny fizotrona lao dia ny fahamaliana ny fanafihana teo amin'ny rontonta teo amin'ny fepotoana voalohany ary 3 no elanelana teto 7-folo no 4-folo.
tsy nanaiky lembeny ny reto ekipa ny la réunion ireto tamin'ny fiempotoana faharofana izy ka nanenjika an'izy ka nanasala izany 720 no 720 no isan'io sarahana. Tena mendrika ilalao famarana tanteraka ity fiona ny lotonta ity satria ny famaliana trano ny fampitireram-bolina na tany amin'ny fiempotoana fahatelo aza dia nisaraka tamin'isa 70 no 20 izany nitarika hatrany isika malagasy. Tany amin'ny fiempotoana fahefatra kosa vao tena hitana natombo isika tamin'ny fiarovantena sy fampitireram-bolina ka dia nisaraka tamin'isa 550 no 320 nivoaka mpandresiny Ankoay. Ekipa tena efa mafy ny ekipa ny La Réunion ary efa napozony izany hoe Chine izay mpilalao mendrika indrindra iny koa tamin'ity fihaonana ity manambin'izy ireo nefa nitazona medaly volamena eto an-toerana ka nizaka ny mpilalao tsirairay avy. Ekipa tena mafy ireo satria misy atsika tankantra taminay ireo a samy manana samy efa nanana ny tena zokotera izay a mitovy ny fosa e promaray aminay ireny fa zena miatraka tanjona hoe tsy maintsy mety hitoro tsy izao voaka eto Madagasikara io ary nefa asitra aza voatra fa tsy maintsy tazomina tena mafy tena mafy ny atrehana anazy afa-po tamin'ny ezaka nataon'ny mpilalao ny mpanazatra ny Ankoay Androany sy nandritra ny famaranana nambarany ihany koa fa tena ambony ny avo teknika ny La Réunion saingy isika ihany koa tsy nao ambanyzavatra izany ary tombo lehibe ho antsika ny fiatrehana ireny lalao iraisam-pirenena ireny tahaka izany ny tany amin'ny francophonie izay nahafahana nahita izao vokatra izao. Afa-po nafinaritra na dia nisy indro kely tao amin'ny défense anay tao amin'ny intérieur fa niezaka zany nameno an'izay zany le teo ambony fa en principe ny tena jeune androany jeu rapide andreraka an'zareo aloha dia atiarina zay vao mametraka amin'zareo fa aveo efficace le izy dia zay no nataonay teo ohatra zao foana Madagascar sy La Réunion rehefa manao final tsy dia tataka be loatra fa eo amin'ny 6 points 10 points 6 points 10 points satria manana niveau be le La Réunion tena expa efatra ao aminazy ao tsika avy amin'ny soma métropole daholo zareo a dia zany dia manana niveau fa tsika koa tsy ambaniny zany oui surtout le francophonie nataontsika teo a tena nahitana expérience be na ho ana coach zany na ho an'ny joueuse satria tany zay nanao match be dia be dia nahita hoe inona ny tokony raha amin'ity dia zay no nampiarina hoe sécurité tao aty le expérience azo ampitaina amin'le manaraka rehefa avy eo. Nafinaritra ny lalao famarana hoe mpanazatra ny La Réunion ny anatanteraka saingry malagasy ho nanatombo teo amin'ny teknika noho izy ireo efa nandray anjara tamin'ny lalao iraisam-pirenena maro. Le sport c'est une union, c'est-à-dire que c'est une répétition de choses. C'est-à-dire qu'on ne va pas oublier que Madagascar, c'est-à-dire que c'est une nation, c'est-à-dire qu'elle vient jouer, elle joue chez elle. C'est-à-dire qu'avec même au-delà du fait que c'est une très belle équipe, elle venait de faire les championnats de Commonwealth, elles font les championnats d'Afrique. Nous on est obligé de faire avec ce qu'on peut durant un mois et demi. C'est-à-dire que encore, c'est-à-dire que je suis très gentil quand je dis un mois et demi, donc c'est tous les quatre ans qu'on réunit les gens pour qu'on puisse avoir ne serait-ce qu'une équipe. Mais moi je suis content de cette équipe-là qui est. Elles ont montré ce qu'elles pouvaient, il y avait du caractère, donc voilà, maintenant Madagascar a été plus forte. Voasotompon-daka lalaon'ny nosy andia amin'ny firaikambinifolo ihany koa anisokajy lehilahy rehefa nandresy an'ny La Réunion tamin'isa 250 no 450 tao anaty lalao famaranana. Efa nampozina ny vokatra hoy ny kapiteny Ankoay. Raha ny fiatrehanan'ilay finaly zany tanatin'ny fahavonoana tanteraka satria sarotra be zany ny manaiky hoe resy zany eto surtout zany eto an-tanàna no nataony lalao dia tsy maintsy tanatin'ny fahavonoana tanteraka ary tsy maintsy ny andrandra fandresena foana. Apôdro araka izany ho an-taranja basketball lalaovin'olona dimy samy nahazo medaly volamena ny Ankoay sokajy vehivavy na sokajy lehilahy androany. Izany dia vokatry ny ezaka nataony rehetra tamin'ny fanomanana sy ny fanampiana ny ekipirenena anisan'ny tondra herijika sy tombony lehibe ho antsika malagasy ny fahatongavan'ireo olona maro nanoana ny ekipirenena hitantiny an-toerana ihany koa ny filoa andrazoelona mivady toy ihany koa ny filoa lefitra nanteny miran-doolona izay tonga teny an-toerana hatramin'ny nomaly tao anaty lalao manasadalina ary mbola tonga ihany koa tamin'ity lalao famaranana ity toy ihany koa ny mpikambana amin'ny governemanta indrindraindrindra ny ministra pia taranja basketball izay nitondra anjara biriky lehibe amin'ny fanohanana ekipirenena malagasy ny taranja basketball.
De arabena muzani ancoi las vava de lasa tiki muzani. Atunci când medal vlamen, on atunci zei văd că omni taranza karate și că romi ni sunt noi metu rat rat sunt fuca că ni fato namira că pe și că on atunci karate era vom tia dranici. Namira tot cu ari tot și că we napiak anjo avaiinia ni fai zaman o si că mutul ni karate nu fa numara na meru na tot deu apca truca de karate caza nu ati că amalagasi tara sa iuna ian fa ien ambi full medal nu diva na zan tot on atunci karate tima am tine jumbulula. În timp de full om reu, tia și că a făcut zan, metal vlamina, în raimunu, fula fuce arundunu, alim zanta un atân zai, în fan nana na muzanta un atân nici în kata, nici în chiuni, cum iten în combau, si ca izaia, na fanata ne anjuani, ra zainu azuila zana, sa tin urumba si că metal vlamina. Telu zei ni fan nana na si tu cu ne diva na omti, ani viti urați că ni fan adia din ian chiu. Pitoatra ny fahombiazana raha ho an'ny taranja karate satria ny miampy medaly volamena telo indray izany sy raha ny fifananana ateo amin'ny kata individuel sy par ekipa raha ny maraina teo io amin'izay sokajy vehivavy izay dia lasan'ny malagasy ny medaly teo amin'ny kata par ekipa tamin'ny alalan'ny Laurentia Mirantsoa ary Kaelinda teo ihany koa ny teo amin'ny kata individuel izay norombahan'ny Kaelinda Risin tamni isa ruam rupul, nurekiam rupul, pifananjuna tamni. Taki izany ihany koa ny teo amin'ny sokajy lehilahy par ekipa tao anatin'ny kata lasan'ny Brandon Tonisoa Dina izany. Teo amin'ny komite par ekipa kosa dia lasan'ny Madagasikara hatrany ny medaly volamena ny tapany Ariva, Jesse, Ridge, Tahin, Patrick, Donal. Izy ireo no nandrombaka ny medaly volamena. Atao amin'ny Palais des Sports Mahamasina, Rampitso, alahady 3 septambra 2020 sy 2020, ny lalao famaranana amin'ny taranja volleyball amin'ny lalao nosy 2020 sy 2020. Toy izao ny fandaharam-potoana, amin'ny sivy ora maraina ny lalao voalohany hifanandrina ny Seychelles sy Madagasikara sokajy vehivavy, amin'ny 1:30 ora maraina ny lalao faharoa eo amin'ny La Réunion sy Madagasikara sokajy lehilahy. Ny tapakila dia amidy eny an-toerana sy ao amin'ny Ticket Plus. Isokatra manomboka amin'ny fitora sasany maraina ny vavady. Tongava maro. Ya araka ny efa hitantsika teo iny dia ho amin'ny Rampitso zany ny lalao famaranana ho antaranja volleyball zany dia mitsara ny tonga loha foana rehefa ao anatin'ny lalao famaranana tahaka itony satria mifeny foana ny toerana tahaka ny androany zao nalao taranja basketball nena sasany maraina dia efa tonga ny olona nefa amin'ny hariva ny lalao dia tsara tonga loha satria amin'ny sivy ora maraina dia efa anomboka ny lalao famaranana ho an'ny sokajy vehivavy Madagasikara tafiaka ro anatin'izay hoana amin'ny Seychelles sokajy lalahy kosa miaraka folo na réunion no hifanarana amintsika izany eo amin'izay tontolo ny volleyball izay mamitiana andriambolola hitsany amin'izay resaka taranjombona an'izay tsika fa ny rugby indray nanao potro ihany koa ny rugby androany na teo amin'ny makivavy na teo amin'ny makila raha hiverenana kely nanao hoana moa izany ny vokatra androany izay tsara ny vokatra podro foana aiza na aiza tany aleta androany any podro foana ny maki sokajy vehivavy somary ataontsika hoe navita nanelanelana ny isa lavitra manoloana ny La Réunion araka ilay volazantsika teo hoe ireo foana no mpifananana amintsika amin'ny lalao iombonana lalao famaranana ny maki lehilahy kosa no somary nisy ny elanelana roa no elanelana isa teo amin'ny rontota zany hoe tena niady ihany koa ny lalao zany dia vokatry ny asa hoy ny mpanazatra vokatry ny fikirizana tao anatin'ny fanomana efa noentsika tamin'ireny milohan'ny lalao nosy ireny ny makasika ny tontolo ny fanomana
manana ny makia hitantsika amin'ireny fa tena vonona tokoa ary tanjona foana moa izany aka ny medaille volamena tena nafinaritra fa tsisy nivotitra izy tamin'ny tian'io itia bikany ireny mbola aza moa no mitaritra amin'izay amintsika manahoana ny fandehany tena makia Podron ny an'ny Maki de Madagascar lasa vavy nandritra ny lalao nenosy samy norombana izy ireo avokoa ny medaly volamena nandritra ny lalao famaranana io tolakandro io teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka raha ho an'ny sokajy vehivavy dia resiny Madagascar tamin'ny isa 1620 aotra ilary eny eo teo amin'ny lalao famaranana io tolakandro io teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka Raha ho an'ny sokajy lehilahy kosa indray dia resiny Maki de Madagasikara tamin'ny isa 70 no 70 ilary eny eo tao anatin'izao lalao famaranana amin'ny lalaon'ny nosy izao nambarany Razily mpanazatra fa nanana tombony i Madagasikara eo amin'ny avo teknika ho an'ny taranja baolina lavalava raha mitaha amin'ireo nosy ravavy ka antony nandrombana izy ireo izao medaly volamena izao Raha mifokatra azo malagasy aloha tseto zany de tsara satria ny demi-finale zao teo nandresany Maurice 50 noatra ny malagasy de ampiandasana ny finale zany zao a zay maresy amin'ny larenio sy maillot azo antoka ny androbantsika medaille volamena satria efa resintsika tao amin'ny classement zany ny ireo ekipa telo toto ireo zany efa samy resintsika daholo mponoantsika aloha zany dia mazava ho azy fa eo amin'ny akingana zany tombonao malagasy a de fisika nanatombo zany tsika tami'ity jeu de sile Nafinaritra e, izay ny azo amitinana ny androandroandra ho an-taranja iombonana fa hitao anatin'ny taranja azakazaka bisikileta ihany koa isika dia ny santatra ny medaly ihanytsika tamin'n'ity anio ity tao anatin'ilay course en ligne amin'ny lalam-pirenena voalohany iny raha no maromarina kokoa tamin'ny alalan'ny Walter Mohamed moa izany no nahazo an'izay mipetraka teo aminarana fahatelo ny tena tao anatin'izay a fifananan'izay ho an-taranja cyclisme somary atontsika hoe betsaka ny mety ny menimenina sy ny sisa amin'ny resaka fahatapahalalana sy ny rehetrarehetra fa dia atontsika hoe raisina mpifaliana zany satria nahazo medaly antsika tao anatin'izay zany a dia arabaina ny malagasy rehefa mitondra an'izay a voanaim-pirenena ambony izay zay ny teo amin'ny taranja cyclisme fa andao tonga dia ao anatin'ny taranja baolina kitra baolina kitra no hoentsika eto ihany koa satria vao vita vao teo ihany koa izay nampitataina fatratra izay ny azo ilazana azy a satria naika niverina ny tantara tamin'ny 7:00 izay nionantsika tamin'ny réunion tany anatin'ny penalty tany sofa tsy tonga tamin'izay moa izany fa navita ihanytsika tao anatin'ny fanalavam-potoana ihany koa tany amin'ny 5:00 no nafahantsika nahazo penalty ary dia maty soa matsara izany nitendry no nandakan'izany ary dia orakoraka sy afaliana no hita teny Mahamasina nandeha moa ny afomanga sy ny sisa raha hitantsika vao teo a dia tafita ihany koa izany tsika tao anatin'izay lalao famaranan'izay ho an'ny taranja baolina kitra 30 taona teo aoriana vao soa tompon-daka iray tsika lalao nosy mo amin'ny tenandrembolona tamin'ny taona 6/5/7 tsika no nahazo an'izany farany baolina kitra zao zany tsika mahazo anay 6/20 miakatra zany lentany fahaiza-manao ny malagasy eo amin'ny taranja baolina kitra amin'izao fotoana izao andeondray hiditra ao anatin'ny taranja fototra atletisma indray kosa ary tsika manahoana sy manahoana ny vokatra satria mbola andeha izany a androany any sokajy lehilahy ao amin'ny aroile 4x400 zany a dia medaly volamena i Madagasikara rehefa navita ny fepotoana tao anatin'ny 3 minitra 5:07 sy 7:00 zany sy ateo amin'ny sokajy vehivavy kosa eo amin'izay 4x400 izay hatrany a dia navita nahazo ny 3 minitra sy 5:30 sy 3 minitra sy 5:50 sy 8:07 tsika atao anatin' izay fifananana izay medaille d'or moa zany mazava ho azy tsika malagasy tao anatin'ity fifananana ity ary eo amin'ny sokajy vehivavy kosa dia nahazo ny medaille d'or sy ny medaly volafotsy ihany koa tsika teo amin'ny 800 metre dame tamin'ny alalan'ny Tsiadino Rally Sinirina sy Eugenie Saloy izay ny amin'iny ary ny afarany dia ny handball
na izana tsany nalahelo tsika omaly satria raraka teo amin'ny manasa dalana zany tsika ho antaranja handball ho antsokajy lehilahy na izana ary nefa dia mipetraka teo amin'ny larana fahatelo tsika na resery maillot tamin'isa valo amby telopolo hano enina amby roapolo zay ny ataontsika hoe vokatra vonjy mainka tamin'ny lalao androany mampitena andrimbololo amarana antsika azy ngamba manao na ny fandara-potoana andro farany rapiso mialohan'ny ataontsika olo lanona mpamarana natanteraka ny lalao nosy andihan'ny faraikambin'ny folo raisina eto Madagasikara. Inona zany sisa ataontsika ireo fandara-potoana efa hitantsika teo hoe misy zao ny volea rapiso maraina, akoatr'izay inona le mbola taranja hifaninanana ho amin'ny rapiso izay? Afaka fantarina ihany koa mety hoe aiza sy aiza daholo moa zany isin'izy ireo? Ya ny atletisma moa zany ho amin'ny rampitso ny ho farany sy ny semi marathon no hoarahintsika ho amin'ny rampitso amin'ny valory izy io no miainga eny amin'ny stady Alarobi eny. Misy ny lalana maro tapaka ihany koa zany ho amin'ny rampitso mamisy andrimbolola tokomio moantsika amin'iny Alarobi no mandalo amin'iny rond-point la city, rond-point Zarasotra, rond-point la city, rond-point route hydrocarbure sy ny sisa sy ny sisa. Efa hitantsika ho fahitalavitra io ngamba le izy efa mivoaka ihany koa anatambazotra isorana ny tompony raikitra mandefa mialohany ireny mba hahafahan'ny olona miomana, satria raha vao tsy miomana mantsy dia miaraka taraiky eo amin'ny fitohanana daholo isika mianakavy amin'ny valoka hatramin'ny folo ireo ihany zany aloha raha ny fandaharam-potoana ho amin'ny rampitso mahakasika an'izay semi marathon izay zany. Ny handball kosa araka nefa voalazako teo dia ny vehivavy no tafaka hatrany amin'ny lalao famaranana dia hiatrika an'izay amin'ny sivy oro Madagasikara eo amin'ny la réunion raha toaka finale ho amin'ny sokajy lehilahy maillot eo amin'ny la réunion amin'ny raika ambin'ny folo ora izany eny amin'ny napsa vodivorona no anaovana azy. Ny volleyball efa hitantsika teo hoe amin'ny sivy ora ihany koa eny amin'ny palais de sport ny Madagasikara eo amin'ny Seychelles sokajy vehivavy, ny sokajy lehilahy kosa amin'ny raika folo ora la réunion eo amin'ny Madagasikara ny palais de sport Mahamasina hatrany izay lalao izay manantena fa ho tonga maro sika satria andro farany io zany dia mba mila fanohanana rofontsika ireo medaly divana amin'ireo taranja telo sisa hahafahana mahazo medaly ireo, fa raha ny tongotra aloha zany dia efa mipetraka tsara amin'ny fahazahoanany ilay medaly eo milarina voalohany. Isaorantsika be diaibe Romy anto anatin'izay fandarana izay aza donona farapitsy mbola misy ny fandarana tanjaka anarahantsika ireo akony izay ataontsika hoe lalao mbola hifaninanana farany ao anatin'ny lalao nosy izay amin'ny alatsinay ihany koa Romy dia mbola ivahiny ao anatin'ny fampahalalam-baovao tahaka izao a ame antsika na ataontsika hoe fitina amin'ny ankapobeny izay lalao nosy andihan'ny faraiky ambin'ny folo no raisiny Madagasikara izay ankasitrahana be diaibe Romy. Mankasitraka mamitina andrimbolola, mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaraka ny fintiny lalao nosy tamin'ny teny hoe ity toizantsika ny fampahalalam-baovao ny habetsaka raha oharina tamin'ny taona lasa nisandre olona miala ny toeram-ponena namonjy tanàna fialana sasatra hoy ny tompony andraikitra amin'ny tompiantsonana iray efa mamonjy fodiana ny ankamaroany ireo mpiala sasatra amin'izao akaiky fidirana izao fa mbola misy any koa anefa ireo izay vao anomboka hiala sasatra telo andro ihany dia efa mahafeny fiara ao anatiny herinandro iray ireo kooperativa mbola ratsy ny lalana any amin'ny lalam-pirenena faharoa iny saingy tsy mahasakana ireo mpiala sasatra ianjoy ny tanàna andalovany lalam-pirenena izany sy any Toamasina isantatra lampy miriniaina. Tsy maraka intsony ny fiaramandeha amin'ny lalam-pirenena faharoa izay mampitoy an' Antananarivo sy Toamasina iny hoy ny tompony andraikitra eo anivon'ny tompiantsonana iray. Betsaka ireo mpiala sasatra mody fa mbola maro ihany koa ireo mpiala sasatra vao tonga hiala sasatra na i Toamasina na any Antananarivo. Telo andro amin'ny ankabeny dia efa mahafeny fiaramandeha ao anatin'ny herinandro ireo kooperativa raha ny fanazavana. Ny mpandeha aloha amin'izao dia tena betsaka dia tena betsaka mihitsy ny tômôbila tsy maharaka. Ny lalana aloha zany a dia ratsy dia ratsy dia ohatran'izay koa. Mbola ratsy ny lalana amin'ny lalam-pirenena faharoa iny saingy tsy mahasaka an'ireo mpiala sasatra hiala sasatra any izany. Raha toa ka adiny enina no anaovana la mampitoy an' Antananarivo sy Toamasina teo aloha adiny roa ambin'ny folo izany ankehitriny. Efa vita kosa ny fanarenana ny lalana eo Manjakandriana hatreo Mahardaza saingy mbola be fotaka izany rehefa avy ny orana. Mbola ratsy kosa ny lalana eo Atsapanana hatreo Mahardaza sy Ambanitsena ka hatrany Antananarivo. Misy zany hatrany Manjakandriana nasorosoroan'ilay izy dia mba tsaratsara kely kokoa izao amin'izao dia amin'iny mandraka iny koa izao efa vitavita kely fa amin'iny marzevo iny mbola ratsy dia ratsy.
Arătă-ți când și eu vă văd tapa-tapa-nci. Facastrana e o să fac tamară pe districă de Arnăriv. Izei, pe întanară pe Arnăsa, în fundul vor fi amana, pe întanară pe districă de Arnăriv. E manoză, fără marana, izău. Vădură, mi-am să fiu mai la cer, la iuța ca un candidat, de arnă cu Pirelena, cu Ahi. Paru, Mariel Faramanet, să-mi spune pe Petra, îi fiu mai la cer, Armian și Sabatanul mai fragmentară o antuță o bună firele la să-l fă oca mai acasă. Fă atent, mi țipă că m-ar mânar în tetea, fă la putana la mie în dret, ar mă pris că era până portinia, iar că pitunina în fifteană. Pana Baran, Izai Bentana na riepe e domni, districă rifumam, vă la zonară na și mă năsuie e ce bani. Vădu-l, nu-i roieză că fă pansiună, Asta pe tana na e domni, districă ter, ze mă lavtan fata i tas, mi-ar nari, vari vânman s-o avnărin, ar comanir na nusmiți, na de te oază ni fugătin ni fasarana na ilesă pirinien, sin saca na sa mea, vara na rit na curona virus, sin sis, farua, ba nuiză la izani, asta pe pansun zani, spana țarana ni fena baoca dia, Mangata că nu fi la țana, le mătua, anti mirina la țuele, o fi copire nena, o fi dina indrei, nisiv, o vama la tel, o blocur și vori cu abzau. Mă nu am înțeles pe Petra, am la furiet, ni fi copire nena, am la țuele la izai. Pentana la Piernasa, un rol fi cheamana, pentana la districia Soavnalina, te manozo fără în Baranzau. Mi-am să fluam la țuele, la nu ne zăca mare, fa vita, fa panșuna fire nena. Ca iruța cu candidat în fifteană în flupi renena oameni. Faru, maneu e tună în fav, nu ne fem. Apanda în flua în rațuela, maneră rău cu mine ia de tine ia, zei mă nrafta în districe în soapnă în din. Fatelu, țipă că m-ar îndram în tetea fană curtană în fi renen. Am nien în ret, ar mă priște reponă politica, ușa iat că în fifteană. Masnă în tan în rază, pe țăi mă năsunire, pe întanan aveam districe în soapnă în dină. Nanome fiofarana nandritra ndraika amin'ny 20 andro ny tanora tany Sampiopy 530 menada avy eo amin'ny commune ambanivohitra misy 20 ao anatin'ny distrika ny Dolaniaro no nahazo fiofarana ho mpanampy ireo veterinera nampitsaha biby any an-toerana ho lasa mpanaramaso akaiky ny fahasalaman'ireo biby fiompy sy akoho amamborona ao amin'ny commune misy azy tsirairay izy ireo rehefa vita ny fampiofanana izay tantsorika avy amin'ny IMWHS ao anatin'ny tetikasa ny Afafy Sud Pacin nu vând european la vol. Dimineața tăia ni ministerul a anunțat o familie mare care ni este cei care ni va vândre care ma tia ministra pentru Simon. Pentru ce a fost sute? Zai pacin nu vând la european la vol. Ri cateran anunța că nu va năcasa. Ia ma manana fanzi nu ni anunțară ni partea na pun. Am ni facă am fui anunța ce mă zmană. Da zicem că manuca că manuca na ni facă anunța ce ia. La măcar Fiumpina, de nisini, fangiufanana, anreu, tsab panami, miakna, anri, veteriner. Fofarta mazava, ni fetra ny fanaramaso ny fitsaboana azo ny 530 menada ao amin'ny kommuna misy azy avy. Ohatra ny fanomezana maripahaizana azy ireo, taorian'ny fiofanana dia teo ihany koa, ny fampiofanana azy ireo mba hoentina izy ireo manatanteraka ny asa. Navoatra ny taleparitry ny fambolena sy ny fiompiana ny faritra nosy fa izao tety asa izao dia mamalo ny politika ministera amin'ny fanatsarana ny tontolo ambanivohitra manoloana ny fivoavany ny toetr'andro. Anisan'ireo taranja nitondra avo ny voanaim-pirenena nandritra ny lalaon'ny nosy ny taranja fibatana vonjamby na ny alterofilia medaly volamena mahery ny 30 mahery no azon'ny atleta malagasy tao anatin'ity taranja ity ary anisan'ny taranja nahazahoana medaly volamena betsaka indrindra efa tapitra ny fifaninanana ho azy ireo ao anatin'ny lalaon'ny nosy ary efa mifantoka amin'ny fifaninanana hafa ireo atleta ny fiadinan'ny tompon-dakaherantany izay azahoana ihany koa tapakila andehanana amin'ny lalao olympika ny paris no atrehan'ireo atleta misa efatra tonga nangatazotra amin'ny teny ministra mpiay ity taranja ity izy ireo omaly dia ministra Edgar Azafindrava ministra ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary fanjifana nambara ministra nandritra ny fandraisana azy ireo fa mitohy ny fifanohanana natapitra azany lalaon'ny nosy nisainy koa ireo fanampinaraboana natolotra ho an'ireo atleta ireo mba hataona izy ireo vatsin-dalana tena iveko fa raha teto amin'ny firenentsika
sady zany tokoa no sady mampiombona ny mampiray a no mampisondrotra ihany koa ny ny voninahitry ny firenentsika aty amin'ny fiainantsika ka dia mbola mamerina ihany a fankasitrahana ho an'ny fédération fa indrindra manareo atleta anareo amin'ny halterofilia satria dia na ny médaille d'or sy ny médaille rehetra azotsika ary angambako fa everiko fa ny rehetra dia samy miaika ny zava-bitatsika ka ministra anakiroa moa i ministre ny transport i Valérie sy ministra Edgar no kotsy ny halterofilia dia araky ny nyresahako tany amin'ny tari amin'ny site de compétition de hoe andeha anareo zany araky ny teniny président eo a amonjy compétition internationale donc ny champion du monde championnat du monde dia tsara tsotrano a ary mahafita soa mahafita be a ny atleta nareo efatra mianada araha amireo reseau kray amandeha ny coach dia kzany any koa dia araky ny teniko teny sady manaraka moa satria tsy vitany hoe nyjanona teo amin'iny reseau desiny zao tsika sady manaraka anareo any koa ny tenanay zay mahalana dia manaraka anareo ihany koa amin'ny hoe fanampiny amin'ny ity fandehanana mandeha amin'ny champion du championnat du monde ty. Mijoro amin'ny faritra matsatra ambony amin'izao fotoana izao ny fikambanana FF na ny fikambanana andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana izay tariny haingo Ravatomanga fikambanana manampy amintsika amin'ny lafiny ara-tsosialy ary manome tanana ny filoham-pirenena amin'ny fanampiana ny vahoaka malagasy. Ny fikambanana zokiny la misa 17 noho izany nonome ny fikambanana FF vary hoentina analana ny fahasahiranana tao fianarantsoa. Landry Rakotiny Irina, TV Plus fianarantsoa. Ny IFF dia fikambanany joro tamin'ny taona amin'ny 8 sy 8 ary efa saika hitana izay avokoa manerana ny nosy ka izao mijoro eto fianaratsoa izao izay tarihin'ny mpandrindra azy dia docteur Jean Raymond. Ny fikambanana FF na ny andro fototra ho an'ny fampandrosoana dia manampy ny vahoaka malagasy ary manampy ny filoham-pirenena amin'ny fitsinjovana ny vahoaka malagasy. Fokontany 350 atao amin'ny kômina ambony vohitra fianaratsoa no nisitraka vary ho fanampiana azy ireo avy amin'ny fikambanana IFF. Association AFF Côte Matsiatra izao ataona izao amin'ny alalan'ny asa soa ataovan'ny mpianatra izay eto amin'ny commune urbaine manerana ny fokotandro ampolo izay tatavatanana ka io moa zany dia fisaorana ngezabe ny ramatoa filoha mpanorona ny association dia madama haingo Ravatomanga nanome andreto vary reto a ary mbola mahavany satria efa misy any lapadera ahafahany kitsikolera ho an'ny mpianatra ny kokany mpianatra ary efa any ihany koa ny kidoro sy ny farafara izay omena andreo marary eny amin'ny hôpitaly ka hiasa ny mandray anjara amin'ny asa sosialy amin'ny sosialy bahoaka izay terehan'ny filoham-pirenena ny association andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana zany hoe manome tanana ny filoham-pirenena andro razoela ity association andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana ity ka amin'ny 15 septambra ho avy zao dia atreo amin'ny fomba ofisialy a anefisian'ny andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana eto amin'ny faritra eto Matsiatra. Velombolo ary nankasitraka ny fikambanana izay tarihin'ny haingo Ravatomanga ny kômina ambony vohitra fianaratsoa amin'ny fitsinjovana ny sosialim-bahoaka izao. Mety mpidirana satria ny fandraisana andraikitry ny tsirairay dia ahitana fa misy olom-pirenena hatrany a eto amin'ity firenena ity. Raha jerentsika ny sokajiny ro mpikambandreo a dia azo lazaina hoe sokajy ny manam-pahaizana izay mijoro a andray andraikitra hifanoletanana amin'ny filoham-pirenena. Tsy nijery fotsiny amin'izay fahaizana izay ry zareo fa nidina i fotiny nijery an'ireo vahoaka amin'ny ara-tsosialy izay anisany
la rapahamena amin'ny rovina izay napetraky ny filoham-pirenena. Faly sy ravy ireo tsoky olona eto Fianarantsoa tamin'ny fanampiana avy amin'ny fikambanana FF izay tariany haingo Ravatomanga. Na ny madamo haingo Ravatomanga amin'ny etsika sosialy eto an'izao zava-dehibe izany, indrindra amin'izao fotoana mavesatra na lovam-pirenena izao noho ny fahaserana. Misaotra azy a dia mampita fisaorana amin'ny anaran'ny tena manokana sy amin'ny anaran'ny taolana azo tombontsoa reto. Misy 17 ireo zoky olona nozarain'ny fikambanana FF VAR androany teto amin'ny kômina ambanivohitra Fianarantsoa. Tanora sy olon-dehibe miisa 30 maniry andraharasy sehatra amin'ny abaka no nahazo fiofanana tao Morondava nandritra ny 3 andro avy amin'ny fiaramiasa ny ifandray, ny vondrona Info du Menabe, ny RTL ary ny centre écotouristique du Menabe ao anatin'ny groupe Kimolodge. Fiofanana momba ny marketing digital, community manager sy ny web 2.0 mba hahafahana mampisongadina ny soasotra andrahana ao anatin'ny faritra Menabe. Setrika Andrianarisoa, TV Plus Morondava. Ho fiatrehana ny firoborobon'ny teknolojia sy ho fanampiana ireo mpisehatra eo amin'ny serasera, ny centre écotouristique du Menabe dia nanolotra fampiofanana maimaimpoana mpiasika ny marketing digital et community manager izay sambany vao nisy tato amin'ny faritry Menabe. Nahatratra 30% ireo nisitraka ity fiofanana andihany voalohany ity ka karazan'olona maro: mpianatra, mpandraharaha, mpitandro ny filaminana, fa indrindra ny tanora sy ireo mpanao gazety. Tanjona ny anampiana ireo mpikirakira teknolojia ahafahany mifototra bebe kokoa amin'ny fanandratana sy fanehoana ireo mampiavaka ny faritra sy ho fanampiana ny tanora mba ahasay sehatra sy andraharaha eo amin'ny sehatry ny abaka. Anana tombony bebe kokoa ireo ankizy ireo a tamin'ity formation natao ity, satria eo ireo mitantana hôtel ahafahany manao publicité mampafantatra ny hôtel tantanan'izy ireo a eo anivon'ny internet. Eo ihany koa ireo ankizy mikasa anao vente en ligne dia nianarana tao ihany koa. Eo ihany koa ireo ankizy sehatra eo amin'ny resaka publicité par teknolojia dia ho hainy izany, ary indrindra indrindra fa ny filalaovana ny Facebook, ny Twitter, ny YouTube dia tena nianarana nandritra an'izay 3 andro izay a, dia arana tombon'izy ireo amin'izany rehetrarehetra. Miantso ny rehetra hifanampy sy hijery hatrany ny tombontsoa iombonana Montale Generaly groupe Kimolodge ary ezahana ny itoizan'izao fiofanana izao mba hivelaran'ny tanora. C'est un élément essentiel aujourd'hui pour pouvoir développer et avancer dans la technologie. Il y a une formation de Rosane, et comme nous avons dit, développer les régions, publier les avantages de la Nahazatra 3 andro ny 30 aogositra ka hatramin'ny ray septambra teo moa ny fampiofanana narahana fizarana maripahaizana na sertifikat. Izao ny tanteraka dia avy amin'ny fiaramiasany ifandray, ny vondrona Info du Menabe, ny RTL ary ny centre écotouristique du Menabe ao anatin'ny groupe Kimolodge. Iarahantsika mahafantatra indray ary ny voambolana ho amin'ny tsisabotsy ity. Androany dia ny voambolana hoe manararo indray ny voambolana ofantarina sezana mampiasa azy. Ny hevitra hoe manararo dia manembatsembana, manao izay ahatratra aoriana, iray tarika aminy koa ny hoe manampitsampona, décourager na koa démoraliser na ihany koa faire obstacle ny dikany amin'ny teny frantsay. Voambolana izay azo ampiasaina tsara ohatra rehefa miteny malagasy ao anatin'ity fizateny manaraka ity: aza manararo ny zanako amin'ny kilalao la isany sao diso fidirana any am-pianarana izy, na koa hoe tokony efa ela ny nandrosy Madagasikara fa ny fotom-pisaina mipiray tanindrazana maro anisa mihitsy ny manararo izany ho lay mpanao politika rehefa nandray fitenenana izy. Hitantsika ihany koa ivoambolany ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa miteny malagasy: tandre fa mety manararo anao ny fanaovana Facebook tsy akijanona, noho izany mba lanjalanjao ihany ny fotoana ampiasanao amin'izany. Rehefa izay ireo mifatatsika dia azontsika malagasy izarana mampiasa, ilazanareo zavatra na olona miazona na manampitsampony ity voambolana hoe manararo ity rehefa miteny malagasy araka ny tokony ampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagasikara.
izay kosa dia mametraka ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray velomaro tompoko lahy velomaro tompoko vavy.